Kizon-dRasoa Masay. Nosoratan'i Heniky ny Kanto. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Miaraka amin'i Mihaja. Sy Arliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Ahoana koa ary ity pasitera tara lava ity? Azafady rangahy fa tena saika tsy nahita solika anie aho e! Mafy rehefa mitavandra fiaran'olona ka! Efa ho tara adiny iray sasany ve letsy ialahy? Lalana anie mbola lavitra e! Oka letsy a! Tany Andramena aho vao nahita sans plomb. Avy eo tratra an'ito Ambohivoy indray. Tena miala tsiny e! Vazivazy zany a! Tsara letsy zany basket Air Jordan lah zany. Tahaka izay aho mba nanafatra vrai marque iray taminah. Salama daholo e! Olo ty ry Mahery a! Ah? Avia aloha aty ialahy vetivety. Ty kosa tena matotra a! Hum, fa misy inona? Raha tsy pasitera ialahy efa nomeko ny gety be. Fa maninona ty io santatra io? Tena hanimba zavatra be da be a! Fa inona kosa ary ty ataon'lah ty le ty? Mora mora aloha elah e! Ary le pasitera miverina injato aloha aoka mihitsy ho'a fa entre mpinamana zao eto an! Tsy maintsy nentina izy fa mila manao fikarohana amin'ny fianarana ataony e! Botaniste mantsy izy. Le toerana aleha be ala be ozy izy elah, de mba hanararaotra kely letsy izy e! Na botaniste na inona lty ohatran'ny tsy problemantsika izany a! Rugby ilay fofombadiko ange lty ka miaraka amintsika aty e! Eny e! Sady fantany tsara ny fiarahako tamin'ny santatra anabavin'i lahy taloha. Tsy mbola tapitra akory ny teniko dia efa notapahan'i lahy ange e! Eny e, tantarao ary e! Ankoatra ny hoe manararaotra manao fikarohana amin'ny fianarana izy an, dia hain'lah tsara fa 15 andro fotsiny aho ny eto Madagasikara dia avy eo miverina any Espaina indray an, handray ny asako any. Herinandro aho laniko amin'lah. Herinandro aho hitondrako an'i Dada sy Neny amorontsiraka. Santatra anefa efa miditra mianatra amin'izay. Dia fotoana inona kosa ary mba hiarahanay kanefa za mba mandalo etsy ihany e? Anabaviko anie ry Tio e! Sady izay vita dia vita lesy a! Efa tantara taloha izany. Tsy merika milaza intsony io fa aza manala. Eny ary ko. Andao ary atao ny présentation e. Ruby tsy mbola nahita an'lah a. Tsy aleo ve aloha miakatra ato anaty fiara avokoa dia ato miresaka e? Sa. Mekara daholo fa taraiky e. Oay. Aza adinoina io sakaosy menamena io a. Tonga dia complet marron mibandy raha adino io. Ao avokoa ny momba rehetra mantsy. Salama daholo. Manahoana daholo nareo? Ndao asiana vavaka kely ihany aloha alohan'ny hiainga e. Gasy tia tantara gasy. Amen. Apetrao ny GPS raha te hitondra fiara ialahy. Dia rehefa tsy misy réseau intsony aho dia na guideko na raisiko ny familiana. Izy no mahery e! Namako efa hatramin'ny mbola kely. I Glona angamba efa mahalala azy tsara an! Pasitera izy fa sady pasitera mbola tanora kely no cool be dia antsoy amin'ny anarany fotsiny. Izy indray no Ruby fofombadiko. Izy kosa no koloina anabaviko. Ataoko fa samy mahalala azy daholo tsika rehetra. Ary izy no santatra anabavin'i Mahery. Oh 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 andraso aloha rankizy a! Grave be io vehivavy io. Tonga dia tsy misy zavatra tapaka eto. Miala tsiny aloha fa za tena mahitsy be a! Za tsy mahay miolakolaka izany. Resaka efa vitanay roalahy izany fa aleo tsy asiana resabe aloha e! Ataonay tsaky aty io! Za aloha tsy mahazaka toetra ratsy fa tonga ny ahy dia asiako a! Odry! Aleo koa hidina eto fa ohatran'ny hanimba vacances anareo ny fisiako raha azoko tsara e! Dia ny tsy mbola lasa lavitra isika! Inona ary ty ataon-dry ity ry Koloina a? Aleo handeha ny anabavin'olona. Anabavin'olona sa rafin-dry? Sao dia manahirana letsy ry Noah fa aleo izay dahy hijanona. Azonareo entina ny fiara fa tsy maninona e. Aleo izay handeha taxi miverina. Aa, tsy manaiky an'izany kosa aho. Ny fahatongavan'ilay eto Mada anie no anton'izao fiarahana izao ka elah indray ve no hijanona e? Tsy menatra ve ianao ry Koloina? Aza tononina fa mbola fiaran'ny ray aman-drenin'olona anie ity tangenantsika ity e! Aleo ianao mijanona rehefa tsy mahay mi-s'adapte. Ruby ary tsy niteny. Azafady! Tsy hoe izy no tsy tiako fa ny toetrany. Fa bon. On verra bien. Mangina daholo amin'izay. Ambohitsaramevo tsika vao mijanona. 230 kilometatra miala an'Antananarivo io toerana io. Toerana tsara dia tsara sy mahasarika mpizahatany maro na dia tsy faheno firy aza. Mahazaka fiara daholo e a! Fa aleo mandeha milamina ihany a! Izay tonga soa no arahabaina. Mahery, ajanony ny fiara fa potraka a! Aleo etsy alohaloha etsy fa tournant be eto e! Dia tsy azo ijanonana fa mampidi-doza be. Ajanony hoa! Oadray! Mivarotra tatavia nga ianao raha vaky ny tataviako? Tena kizitina be zava-doza marina ity vehivavy ity izany. Mahanoatra noho ny vehivavy manao préménopause. Nefa io ve tsy vao 25 taona raha misy? Afaka mikisaka ve ianao hivoahako? Tokony zavatra automatique koa nge izany fa tsy mila iangaviana e! Eh! Amboary kely aloha ny fomba fiteny-dry amiko fa za tsy mpiasan-dry a! Koloina hoa! Inona ary ity? Aa! Aleo koa za hijanona eto dia hanao auto-stop hody fa tsy hiaritra ny tsirin'ain'ny sasany efa miakatra any amin'ny atidohany. Tsy mahagaga raha vieille fille. Hum! Aleoko vieille fille toy izay hanana zôbavy ohatranao. Santatra! Bah! Je me laisse pas faire hein! Koloina! Mega ianao fa taraiky be. Za hoa tsy hiakatra a! Avelao ho faty eto rehefa tsy misy mandray ny auto stop. Ohatran'ny zazakely rangaha nareo. Ary aiza mandagilina? An, ka aza roritina be ohatran'izany ny sandriko fa marary. Ahoana hoe resahako aminy? Noah koa brutal be e! Andao akia ry Koloina hiakatra fa tsy solution izao ataon-dry izao a! Haiko fa tsy mora fa aleo rehefa tonga any tsika dimy miresaka e! Ny tsara angamba ry reto a! Aleo izy eo amin'ny devant akaikin'ny pasitera a! Mahery fotsiny ô! Sarotra an-tsaina. Jereo anie e! Jereo! Izay avoakan'ny vavany rehetra mahatezitra daholo! Aa! Aleo izy haka devant eo akaikin'i Mahery dia aleo tsika telo no ato aoriana e! Hay! Misaotra Ruby a! Tsara kosa iny blague iny a! Tena na hoe za tezitra be teo aza tafime. Fa zao tokoa tsy maninona aloha manontany a! Azo tsy valiana ihany koa. Mahery pasitera kanefa tena maharaka fiainan-jatovo be. Tsy le be moral be ireny. Za tsy afeniko fa somary miferinaina hoe tsy afa-mikofoka anio a! Ny pasitera ange toy ny olona rehetra ihany e! Ny maha samy hafa azy fotsiny an, dia manao an'Andriamanitra ho priorité foana amin'ny ataonay rehetra izahay. Fa tsy handeha hitory teny isaky ny mihetsika foana koa nefa. Ny miteny ratsy sy midoroka kosa no hum, iny no tena tsy ataoko mihitsy aloha e! Ary maninona ho'a ny hoe pasitera fa tsy dokotera na tsy haiko? Nefa ianao beau gosse kely. Hanao resa-behivavy indray ireto. Izao e, satria ny dadabeko no pasitera dia nandimby azy aho. Nahafinaritra ahy hatramin'izay io asa io e. Oay, tandremo fa misy zavatra manapaka tampoka iny an! Aza manaitra ohatran'izany fa mahatonga accident ka! Raha nisy kely dia nidofotra tamin'io vodihazo be io ny fiara. Very faty aty nge tsika raha simba ny fiara e! Angaha aty misy mpandalo ankoatra ny touriste? Za aza anaovana fime ohatr'izany a! Ataovy anatin'ny sainao kely io fa enao io mihitsy ny antony nisarahako tamin'ny anadahinao. Ha! Ary ataovy anatin'io atidoha kelinao io koa fa arakara-tarehy voajavatra. Fa nareo reto ve izany dia tena tsy mety mihitsy raha tsy mifampihantsy e! Raha izao no ataonareo an, dia hidiako anaty efitra anankiray nareo rehefa tonga any tsika, dia tsy havoakako mihitsy raha tsy mifanaraka. Ka izy miseho mahita fahitanako, raha nisy kely dia nidofotra ny fiara. Firy kilomètre sisa aloha dia tonga e! Tena efa ela ihany izay nandehanana izay an! Ankoatra an'ilay sampanana noraisintsika teo dia misy anankitelo hafa indray atsy aloha atsy. Ary izay sampanana mazava no aleha. Tsy haiko hoe ankavanana sa ankavia fa izay lala-masaka fotsiny e! Satria ny falehan'ny fiara izay mitsidika an'Ambohitsiarambevo. Andraso aloha e! Tsy ireto ve izany sampanana izany? Toa mitovy daholo ange izany e! Tsy misy lala-masaka fa rakotra bozaka avokoa. Sao dia antsoina aloha ilay tour opérateur e! Dia anontaniana hoe ilay ankavanana sa ampovoany sa ankavia no izy? Mety efa ela tsy nisy mpizaha tany nandeha angamba dia rakotra bozaka ny lalana. Tsy possible! Be mpizaha tany be ary Etioko. Fa andraso tokoa e! Hum! Raha nampoiziko tsy professionnel ohatr'izao aloha ny organisation-nareo dia tena naleoko mihitsy nijanona e! Tsia! Vacances no atao aty ka professionnel ahoana e? Hum! Na izany aza e! Ah! Mangina fa makaleo ka! Essa e! Hum! Tena tsy mahazo réseau intsony. Dia ahoana izany no atao? Ilay ankavia ilay tsy mahery raisina. Tadidiko ihany izay ilay nanao voyage d'études taty tamin'ny folo taona lasa. Mandeha lalana dimy minitra eo tsika dia mahita renirano be anankiray ao aloha ao. Misy plaque hoe Ambohitsarameva. Ala be no mandrakotra azy avy eo fa misy mpiambina ao. Dia feno mpizahatany ao. Feno bungalow koa. Santara sy Kinoana angamba ataontsika ao anaty bungalow anankiray. Fa aolty ry moi a! Efa 15 minitra ange izay tsika no nandeha nefa toa mbola tsisy renirano izany ihany e! Sao mba hanao demi tour ary fa mety tsy ity sampana ity angamba no izy ka! Ah ry kosenika a! Io tarafin'ny masoandro mody io, renirano be tsy hitanao ao. Fa amin'ny firy tokoa aza izay e? Amin'ny telo sasany tolakandro. Ary aza mandeha mafy loatra na izany aza ry Mahery a! Ratsy ny lalana. Ka maika hamonjy an-dry renirano ry ako. Fa tsy haiko na efa reraka aho na ahoana fa arakaraky ny andehanako mafy toa vao mainka mihalavitra izany ilay izy. Dia izany ny antony andehanako mafimafy kokoa io e! Mba hijereko hoe marina ve ny zavatra tsapako. Reraka marina lah raha izany fa aleo raisiko indray ny familiana ary aloha e! Ty ary e! Sao dia tokony hiverin-dalana ary tsika fa efa adiny roa sasany ange izay lalana nataontsika izay e! Pour une fois hein, je suis d'accord avec Raxy. Santatra mantsy e! Ah, andraso aloha. Tonga eto amin'ilay renirano ary tsika. Ah, eo koa misy plaque. Mety hoe mifandray daholo ireo sampanana telo ireo fa tsika no tsy nandray an'ilay tonga dia nanitsy. Dia lasa nihodina be. Ortiry no ahy. Anaran-tanàna hafa mihitsy ange io misoratra amin'ny plaque io e. Sady plaque hazo efa ratsy ity izy. Ah, ataovy sérieux. Marina e! Vakio anie e! Somary efa nanjavozavo fa hita ihany. Ah, ao tokoa e! Rasoamasay. Dia ahoana izany ny atao e? Efa amin'ny enina mahery kely izao. Nefa manomboka maizina ny andro. Sady izaho koa tena reraka be mihitsy. Izao ny vokatry ny tsy fahampian'ny professionnalisme-ko. Aa, io koa izany miteny foana a! Tena tsy tanako intsony kosa aloha ny haromotako fa asiako amin'izay ity a! Ny olona efa vaky loha, izy mbola be kihana foana. Rehefa tsy hitondra solution an dia mangina ny vava. Tsy mandaitra intsony kosa aloha ilay hoe fiara no notaingena dia hiaritra ny ohatran'izao foana. Tonga dia manosika bêtement fotsiny. Resaka mitrosona amin'ny tany mihitsy ny olona. Tsy manaiky an'izany kosa a! Ny ray aman-dreniko aza tsy mbola nanao ohatran'izao. Vonjeo aho fa miala daholo ny vola. Mampiraka. Verno a. Io akia le be fa maka. Fa nareo reto ve tsy mety raha tsy miady e? Izy tsy mipetraka mihitsy. Ny olona efa miasa saina. Bordel! Nareo aza zay ka. Ary viva torona tsirairay ohatran'ny alika etsy Ambodihajo etsy fa manao fiainana alika. Miala tsiny lesy Mahery fa tena tsy maintsy faizina ireto a. Mahery, tu ne vas pas accepter ça quand même. Aa zanaka tiana tsy hitsitsitsiana rotsakazo e. Mbola misy miteny eo na dia anankiray aminareo fotsiny aza fa matory eo nareo. Raha tsy mifanadio fo sy hifanome toky fa tsy hiady intsony nareo tsisy miala eo zany. Dia avelao samy eto. Zay mihitsy. Aleo samy ho antitra eto. Dia ahoana aloha izany no atao e? Raha heverina tsika. Adiny telo eo vao mahazo an'ilay sampanana telo iny. Ny andro nefa ity efa manomboka maizina. Ny lalana ratsy be. Aleo izao ny atao e. Aleo matory ao anaty fiara anio alina dia rahampitso vao mangiran-dratsy an, miverina any an-tsampanana. Andraso aloha. Andraso aloha vohaina izy roa fa toa efa samy mamitsaka angamba. Ie. Raha tsy natao an'izao ireo dia afo be angamba ny fialan-tsasatra aty mandra-pody. Ohatra, fa ahoana izao? Eny hoa, toa miverina eto amin'ilay toerana omaly ihany tsika. Ny fati-boloko ara mbola io amin'ny tany io. Aleo marina aloha alaina. Tena mahazendana. Hum. Ilay sampanana ampovoany efa niarahanay ity iny fa nisy hantsana be makadiry vao nandeha telo minitra fotsiny. Mba afaka nanaovana marche arrière aza. Dia ity tena mitovy amin'ilay omaly mihitsy an! Lalana adiny telo dia tonga eto Rasoamasay ihany. Ah, za ry reto tena reraka ka! Sady efa tara iray andro ny fikarohana nataoko. Ka tsy maintsy miverina ko! Haninona aty Ankodahoda aty na tsara dia tsara aza ny natiora? Raha ny fahazoako azy dia tary amin'ilay sampanina voalohany indrindra tary no efa diso tsika. Tsy tokony ilay ankavia izany no raisina. Hum, aleo miverina dia izao fa vao amin'ny valo sasany maraina izao. Andraso aloha. Hitanareo ve ny hitako? Inona? Ry manangasangy ry e! Aiza izany? Ry e! Aiza? Ry misy raozy dia midoroboka be ry. Ah, za mahita. Ah, ie, za koa. Ka ahoana? Misy mahatakatra ny tiako hatongavana ve? Ary raha tsy misy olona azo anontaniana ao dia ahoana? Ah, ndao aloha eny dia ho hita eo. Raha mody jerena akaiky fa lavitra ihany an! Lalana 15 minitra an-tongotra. Ka izany tanàna e! Ataovy matotra. Misy an'izao ve aty anaty alabe aty? Aiza izay olona ô? Ary mba ataovy moramora rehefa miantso fa ohatran'ireny olona tsy avy any Espagne ireny. Manomboka indray. Tanàna betsy. Endrey koa izany. Ka mamaky amponga-tsofina ko. Ah, andraso aloha jereko ny manodidina fa tena tsy misy mamaly mihitsy kosa anie e. Aiza izay olona ô? Tandrema ihany Malala a! Sao dia misy alika masiaka na ohatr'izany? Tena tsy misy olona mihitsy. Raha ny fijeriko azy aloha tsy misy mipetraka mihitsy ity trano ity. Aiza koa e! Tanàna be ohatran'izao ve dia tsisy hipetraka? Tena hoe ngeza a! Fa mampatahotra be. Ohatra château hafahafa izany. Oay e! Misy piscine naturelle ngeza be ty ry reto a! Avia nge e! Sady mafana! Jereo nge ny zaridaina e! Tena hoe! Fa mangina loatra ka! Misy cuisine extérieure sy fanaovana barbecue koa itsy. Andao rangahy hijanona eto a! Humm, tsy mety izany. Dia ahoana ny réservation bungalow an'olona? Za nefa mahita hoe hevitra mety le mijanona. Sady teneniko zavatra nareo. Mbola tsara lavitra ity toerana ity noho Ambohitsarameva. Ambohitsarameva anie tsy misy chute d'eau be ohatran'ity e! Sady aty tonga dia antsika irery ny tanàna ka tsy aleo ve ry reto mijanona eto a! Rehefa tonga any Tana tsika mi-regler ny volan'ny bungalow dia miala tsiny amin'ny tsy fahatongavana e! Mahery? Mety amiko amin'ilay tsy tia olona be dia be ity aloha e! Aleo rangahy atao tsangan-tanana. Atsangano ny tanana izay hijanona. Ah, ok. Ruby santatra izany an, tsy mazoto hijanona dia izay telo kosa mankasitraka. Izay betsaka no lany dia mijanona izany. Ka inona moa izany ny andrasana fa avoay ny entana dia andao nadio fa tena vovoka be ny ao a! Ok, ok. Nitsikoloviko kely teo am-baravarankely teo mantsy. Gasy Tantara Gasy. Noa, tatazo ty sakaosy ty. I Clouna santatra. Alefaso. Vy aleo tonga dia mikarakara sakafo e. Aleo zay roa nadio ka. Za tsy mahavita ô. Andray kosa. Aleo ataonay sy Ruby e. Kay letsy zany vovoka. Henjana be. Oay, tandremo fa mitady latsaka io sary ambony lohan'lahy io a. Ele. Bon, vita ny ato ambany fa aleo indray ny any ambony no atao izany e. Any daholo ny efitra fandriana. Tsy aleo tonga dia ataon'lah fa za hanamboatra an'ilay générateur ao. Tsy maninona e. Ah, misy source d'électricité ity tanàna ity a. Fa hita hoe générateur efa taloha be. Mila revisena ilay izy fa efa ela tsy niasa. Tsy lasa kosa aloha raha tsy misy jiro e. Ok, ok izany e. Impressionnant! Oay! Tena ilaiko be mihitsy ity toerana ity. Tena feno karazan-javamaniry tsy fahita sady primaire daholo. Vita ny sakafo! Avia daholo e! Ary soa ary fa efa tena refina tanteraka izany. Gasy tia tantara gasy. Ary inona izany gorodona manenoneno izany? Santatra tsy vanona indray angamba izao mandehandeha tsy mahalala fomba ao an-dalantsara ao izao. Iza izao e? Aza mifanadala fa tsy adalako ny mitokana aty amin'ny efitra farany aty an! Ah, tena manirikiry ahy mihitsy izy izany. Mba mahalala fomba hoa! Ary aleo hidiana ny efitra na mafana aza fa tena tsy hifanaja mihitsy. Izany no tena hoe tsy misy intimité intsony. Oay! Ary inona iny zavatra mitsoriaka any ambany any iny? Tena le santatra mihitsy iny fa izy no hitako nanao akanjo mandry fotsy teo. Aleo hidinako any ambany any ary tonga dia omeko ny hafatra fa tsy mahay miaina. Maizina be koa rangaha aty Andalatsara aty izany. Toa hoe tsy nandeha tokoa kay moa ilay générateur mamatsy herinaratra fa vao hojerena rahampitso indray. Ary aleo alaina ny telefaonina atao torche. Ah! Ary ny masoko ve no mandroroa sa fa toa misy olona mitsirika avy ao ambadik'io rideau io? Ny lohany fotsiny no hita. Tena efa sangy ratsy kosa rangahy izao a! Ary aleo tsy hiteniteny fa tonga dia tondrahako amin'ity rano ity raha vao tratrako eo. Tena mpamosavy toetra tsy. Amin'ny alina avy no mbola maneho ny haratsiana. Ary aleo hitsaitsaika dia vohaiko tampoka ny rideau. Ary toa tsy misy n'inon'inona akory. Ary andraso hoe jereko ato ambany latabatra ato fa mety niafina ato izay. Ingaina mora dia mora ny lamba latabatra. Ah! Oay! Ary inona izany zavatra nianjera be any ambany any izany? Ah! Saika tapaka hatramin'ny lalan-drako mihitsy. Mikatona fotsiny io e! Henonareo ve ilay feo nidoboka be teo? Ie! Ohatran'ny hoe avy any an-dakozia izany ilay izy. Vao resahana eto mihitsy. Andao aloha hidinana any dia jerena fa sao dia sanatria olon-dratsy. Iza no mahita? Na hoe ny tompon-trano no tonga. Aiza kosa e! Trano honenana ve dia feno vovoka be ohatr'ireny? Aa! Andao aloha hidina dia ho hita eo e! Andao ary e! Andao ary e! Ah! Oay! Tsy koloina ve io mikirara be amin'ny tany io? Ah, filoha aby io anarina azy. Ary nisy inona ary? Inona ary? Nianjera daholo ny vilia sy ny vilany tato. Hay, taitra be ahy. Tsy misy tany iainana mihitsy. Ny foko tsy miverina akory dia ampian'ilay faty tsaka teo sahady. Ary saika hisotro rano angamba koloina io no nitaira ilay zavatra nianjera be iny ka. Ilay vera aza mbola iny an-tanana iny. Ndry! Ary taiza ary no toeran'iny saka iny? Amin'izay saka mainty be. Ny saka ange mahita hidirana foana e. Iny mihitsy angamba no nandrodana an'ireo vilia be dia be ireo. Ah! Efa mahatsiaro tena koloina. Tsara kosa. Fa misy inona ato e? Mitabataba be tsy misy hatoriana mihitsy ve rangahy? Ndry io mihitsy. Za maninona? Io santatra io mihitsy no nanao sangy ratsy tamiko teo. Ondry e! Fa inona moa izany no tena lololon-dry amiko e? Sangy mihoatra ny loha kosa izao a! Sao dia efa hitapy? Za aza manontany hoe misy inona ko za ahoana? Sady za vao zao mihitsy no nidina maheno mitabataba be anareo ato ambany ato. Hum, iny akanjo mandry fotsy iny mihitsy no nanaovany teo. Tsy rariny kosa aloha raha efa sangy ratsy miantra manaina ohatran'izao a! Teneno kosa aloha ny anabavin'i Lary Mahery fa tsy hifanaraka tsika raha izany. Tsy misy fantatro hoa zany! Tsy mino ahy ve nareo e? Fa reo zavatra nenjery reo kosa aloha tena le saka teo mihitsy e! Aleo rahampitso maraina miresaka e! Ary mifindray ianao aty amin'ny efitra akaikin'ny besinimaro aty fa tsy hitako koa ange izay ataonao any amin'ny farany be any e! Hay! Maty aho! Inona izany? Tsy tsy télé ve izany mandeha izany e? A? Mirehitra daholo koa ny jiro. Andraso aloha pihako izany télé izany fa manapaka lalan-drà mihitsy. Tena mahagaga. Fa angaha moa tsy hoe mila fanamboarana ilay générateur ao e? Ee, efa harafesina be mihitsy e! Ary mahagaga mihitsy satria tsy tokony handeha mihitsy ny netahany tao fa za tsy te hiteny anareo fotsiny omaly. Alanenina ny saika hataoko rahampitso. Izay tokoa angamba ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra e! Misy fahagagana foana. Ary andao hiverina hatory amin'izay ka. Mila miresaka ihany koa tsika rahampitso ry Santatra a! Manameloka ny sangy ratsy aho. Afaka mitsangana ve ndry ry Koloina? Aleo aloha ndry matory ao aminay anio alina sao dia maninomaninona rery eo. Ah, tsy maninona aho ka. Ko raha tsy zazakeliko. Za tsy hatory ao aminareo izany. Aleo za ao amin'io efitra io ihany fa any aho tranquille tsara. Bonne nuit nareo. Bonne nuit ary e. Tsisy hanome moral intsony ve e? Andeha hanao fikarohako aho mantsy. Dia aza miandry ahy vao misakafo atoandro fa tsy tokony hiray latabatra amin'ny mpamosavy nareo masina be ireo. Fa averiko nefa fa tsy misy fantatro ireny zavatra nitranga omaly ireny. Izay fa mazotoa daholo. Azafady aloha Santatra fa. Aleo aloha izy haka saina e. Tsy misy resaka vanona eto raha mbola anaty fo mafana mantsy. Fa tena manankarena reto ny tompon'ity trano ity a! Fa asa hoe maninona no tsy mipetraka ato zareo? Fa rehefa mieritreritra aho dia mahasahy ihany tsika ka. Be dia be nge ny maison abandonnée ohatran'itony e! Mety hoe lasa any ivelany ny tompony dia avelany eo fa tsy tiany hamidy. Ny lovanay avy amin'ny mamanay izao dia ohatran'izany. Fa jerenareo nge ity kasety ity e! Jereo! Hitako tao an-dakozia tao. Eto aty hoe? Ha! Gazety efa ntaolo be izany. Eny hoa. Ary misy soratra anie izany e! Rasoamasay, 3 jona 1965. Ny fiandohana no farany. Hafahafa koa izany e! Ianao ka. Alefaso eo jerena. Raha mbola mandeha. Fa asio tsakitsaky ihany aloha eto am-pijerena fa fialan-tsasatra anie izao e! Profitez de la vie au maximum e! Ary misy hisotro labiera ve aloha e? Za hisotro ko. Hay. Ny ahy ataovy rano tsotra e! Ny ahy koa. Mamelà azy ireo moa Robert a! Tsy efa ampy ve izay e? Oay! Tena nitarotaroan'ilay rangahy ilay ramatoa. Ka isan-taona izao kosa ve dia izao foana ny zavatra mitranga e? Mifona aminao aho. Aleo ry zareo handefa mpanompon'Andriamanitra ange ilay ray io e! Tsy ao amin'ny efitrano mahery ve io tranga io? Jereo anie, na ny lokon'ny rindrina aza mbola tsy niova. Aiza koa e! Mangina aloha. Vehivavy telo sy lehilahy roa hoa aminao no tonga ao. Avy eto ianao raha hijery azy ireo fa ireo, ireo mipetraka tsara ao amin'ny trano fandraisam-bahiny ireo ry zareo. Aza tonga dia mijery be any. Mpifamofo izy roa kely eo amin'ny ankavanana mipetraka amin'ny tany ireo, ary ilay manao lobaka mena no mpanompon'Andriamanitra. Ny anabaviny tsy eo fa lasa any an'ala any fa ny anabavin'ilay misy volombava no eo afovoany manao akanjo mavokely io. Aoka moa Robert a! Aoka moa e! C'est quoi ce bordel? Ny niandohanao nijery ity horonantsary ity ny fiafaranao. Tapaho raha tsy te hahita loza, tapaho, tapaho, tapaho! Tapaho! Fa inona ireny e? Lazao ahy hoe za irery no naheno sy nahita an'ireny. Aa, andeha hiakatra aho fa marary ny lohako. Za andeha hilomano ka. Aa, za koa andeha hanaraka anao. Aa, za andeha hikapa hazo ataoko tay aloha ka. Gasy tia tantara gasy. Ary toa tsy misy miteny daholo nareo? Fa misy inona? Sa nofidiako hisakafo atoandro miaraka aminareo ny olana? Sady toa tsy misy misakafo fa lalilalaovina fotsiny ity izy. Hum, tsy misy inona ka. Ka inona fotsiny ary e? Za lazainareo fa kizintina fa nareo mihitsy no maramara saina. Aleo koa handeha e. Nanenenako ny nandeha taty. Izany hoe benefika ho an'ny fianarako fotsiny. Ary ianao ry Mahery a, pasitera masirasira, mihevera tena. Ianao natao hampihavana indray no manisy sira lava. Za anabavinao ataonao tsinontsinona eo imason'ny namanao. Hum, eo nareo fa lasa aho. Noana aho fa aleo aloha hijery sakafo ato an-dakozia ihany. Ary inona ity varavarana ambany tohatra ity? Ary mbola tsy nahita an'io mihitsy ange za e. Sa Tena varavarana mihitsy ka. Misy soratra vita amin'ny ranom-bolamena hoe fitehirizam-bakoka. Tsy azo idirana. Hum. Sendra misy mahasoa ary ato. Toy ny fossile d'animaux na orchidée maina tsy dia fahita ireny. Vakoka daholo izany. Aleo rangaha poirina a! Trano efa tsy misy mipetraka intsony ity ka iza ny handrara ahy eo? Andraso aloha tsirihana ihany izy efatra sao maka aty ka himenomenona eo indray mahita mamoa an'ity eo. Rehefa lasa ao anaty piscine daholo. Fa tsy misy mifampiresaka fa ohatran'ny olona miasa saina be izany daholo ry zareo. Ary mafy ihany izany an. Izay fa nivoha. Vovoka be izany an. Sady tena maizina be. Maimbo bobongolo be koa. Ary ny masoko ve no mandry roa sa toa misy vehivavy mampinono ry amin'ny zoron-drindrina ry? Manao bà kiraro mena, akanjo bà manga. Andriamanitra ô! Ary mitraka ange izany e! Dia mibanjina ahy. Tena tsy mipy mihitsy ny masony. Mainty be ny manodidina ny masony sady ohatry ny goaka. Kanefa dia tsapako tsara fa izaho no jereny. Ary misy zavatra takariny eo ambony étagère iny. Manao signe amin'ny tanana izy hoe avia. Mihorohoro ny ato anatiko ka. Somary aketrony ny volomasony ary asanasana ny vavany. Hum, mampihorohoro mijery azy. Vo, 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 vo. Tena kenda tsy afaka mamoaka feo mihitsy ange za izany e. Vo, vo. Tena tsy mipy mihitsy ny maso mibanjina ary manohy manao baiko amin'ny tanana hoe havia hatrany izy. Io fa napetrany ny zanany. Misy boaty raisiny iny dia manatona ahy izy. Ohatran'ny hoe boaty à musique ve izany? Andry, Andry, miadana dia miadana ny fandehany, fa ny masony kosa dia tsy miala ety amiko. Efa tena akaiky ange izany e. Io fa manainga ny tanany izy, indray manolotra an'ilay boîte à musique. Indray kosa andeha hapetrany eto an-tsoroko. Ma. Ma. Vonjeo! Aorita miankavia ny lohany, dia avy eo miankavanana indray. Ny basy no mibanjina hatrany. Napetrany tambony tanako ilay boaty. Raisiny amin'ny tanany roa izay mahia dia mahia sy hatsatra ny lohako. Tohany eo amin'ny sofiko amin'ny molony sady mimonomonona izy. Santatra! Santatra ah! Mifohaza fa manofy ratsy ianao. Mahateny vonjeo mihitsy. Ah, fa... Teo ambany tohatra indray ny hitanay efa matory mihesina be tsy maheno an'izay ambonin'ny tany. Ah. Noheverinay fatorana aza. Hay matory be. Dia nobatain'izy roalahy niakatra. Hitanareo izany ilay varavarana mankany anaty lakavy io? Varavarana inona? Ah, tsy misy an'izany ao ah. Tohatra béton be ary ny ao ko. Ça va ve aloha ianao e? Ity boîte à musique ity no teny an-tananao. Asa hoe taiza no nahitanao azy iny? Fa. Fa. Zay efa avy nisakafo fa io sakafon-dry e. Efa amin'ny sivy alina izao. Natory nandritry ny adin'ny enina ndry. Reraka loatra angamba. Randana midina any daholo fa manadala ka. Hidio ny trano dia efa impiry lazainy nareo fa aza mitondra kiraro miditra ny efitranoko. Tena nataoko ihany kosa aloha ny tsy hiteny ry Santatra a! Efa tsy ankizitinana intsony ny anao fa efa haratsian-toetra. Niezaka nangina foana aho mba tsy hisian'ny hoe tsy tia rafy sy ny sisa fa efa tsy rariny intsony kosa ka. Hitako miezaka ihany koloina fa ianao mihitsy ny ratsy loha maty. Na fisaorana aza tsy nataonao anay nefa izahay teto nitaintaina ho anao daholo. Koloina aza mbola namono tena nanao soupe legioma ho anao. Tsy ilaiko e! Iza mahita raha lasopy misy mosavy koa io? Andray. Ary lasa daholo mivoaka ny efitranoko fa hatory aho. Lasa hoa! Oay, ary inona izany mozika mandeha izany? Tsy ilay boaty ve io misokatra sady mihodinkodina io? Kay, fanina be aho izany. Fa misy zavatra mistery tsy mbola nahitako valiny marina ange e! Nofy ary ve sa tena izy ireny niainako omaly ireny? Raha nofy dia maninona ilay boaty à musique iny no tonga aty? Raha tena izy indray, izy efatra mianadahy samy manisingisina daholo fa béton be ary tsy misy varavarana izany mihitsy ao ambany tohatra ao. Ary aleo aloha hitsangana hamono an'ity boîte à musique ity fa sao hanaitra azy ireo dia hampifanolana indray. Fa maninona marina ary hoa za ty ny kizintina be e? Toa tsy mety ihany ny nataoko rehefa nandinika aho ka. Mais bon, zarako rangahy tsy hiova izany aho. Tsy moramora ny nanerenao ahy hanala zaza ry Noah a. Kibo efa efa-bolana. Nanomboka nampirafy ahy tamin'i Ruby izy dia natao an-joron-trano amin'izay aho rehefa azony ny mamy taty amiko. Ary rehefa fantany fa bevohoka dia notereny hanala ny zaza. Ary ndrahona tsy hilaza na amin'iza na amin'iza. Raha tsy izany hono dia aparitany avokoa ireo sary mamoafady izay nomeko azy ireny. Tsy niraharaha intsony izy avy eo ka ny tena indray no nangataka fisarahana. Tsy mena-mivadika tokoa ny olombelona. Kay, misy zavatra maranitra be amin'ity boaty izany. Nivoatra mihitsy ny fanondroko marina. Nitete teo ambonin'ilay boaty daholo. Marina azy an. Ary toa mitady ho sempotra fa izany ange za izany e. Ary izy ity vehivavy mandady manatona aty. Marina raha tsy ilay vehivavy tao anaty lakavy ihany izany. Mandady moramora izy dia avy eo akapokapony amin'ny gorodona ny lohany. Miandrandra nijery ahy indray izy avy eo dia manatona ahy. Mampivarahontsana ny endriny. Atosiny eo am-pandriana aho. Tsindriany ny tanako roa. Sokafany ngeza dia ngeza ny vavany. Inona osa lazainy? Bonjour daholo. Bonjour. Torimaso reto ny aza alina izay a. Tsy naharesy ambonin'ny tany. Za koa natory be. Noa niesona be fa nitsentsemiko ny orony dia avy eo nangina. Za efa avy nanao marche à pied a! Fa zao e, misy lakana hitako izay marina ary ambany ary. Tsy mbola misy simba le izy. Sao hiova activité kely indray tsika de hitsidika ny sisin-drano amin'ny lakana. Tiako be zany. Ary andao hisakafo maraina aloha fa hangatsiaka indray reto. Bonjour Santatra! Ory! Ary manavy angaha ianao izany toa lalimaso be sady hatsatra be? Avia, mipetraha misakafo e! Hum, mazotoa nareo fa ohatry ny malaina be aho ka. Rano no sotroiko raha mba misy. Sady tena mitresaka mihitsy izany molotrao izany a! Oay, tsy olona mandondona ve izany? Andana jereo izany ry Noah a! Mety olona diso lalana ohatrantsika ve sa. Manahoana ianao tompoko? Ahoana kay ny anao izay? Sendra mba hitanareo mivezivezy taty hoa le le sakako. Vavy antitra manodidina ny 85 taona, mantsoko, tokanify, fotsy ranoray ohatra ny volon'ondry ny volony. Mitondra aro kely amin'ny tanany havia ihany koa. Ruby a! Avia akia aty akaikiko a! Avoay ny sakako raha sendra lasa aty aminareo aty e! Ee, ary mialà faran'ze haingana ato amin'ity trano ity raha tsy te hahita loza! Fantatro fa tsy tompon-trano nareo! Sa, salama tompoko ô. Tsy aleo ve mandroso aloha ianao ry neny e? Ah, Pasitera Mahery no anarako. Fa ianao ve adala ry Mahery a? Mpamosavy be io ko tadiavinao ampidirina an-trano. Jereo reto masony mahery be. He, tandremo ihany ny vava rakalakely fa sao dia fidin-dafo a! Ary za tsy hiditra. Tsy olom-boahozona ohatranareo aho ka hiditra ao. Azafady kosa aloha ry Neny a! Tsy anjaranao no mitsara anay fa voasoratra hoe. Indro za, za hahatonga loza amin'ity tanàna ity sy amin'ny mponina eto, dia ny ozona rehetra izay voasoratra ao amin'ilay boky efa novakiana teo anatrehan'ny mpanjakan'ny Joda. Aiza ny sakako no nataonareo e? Tonga mba hanampy anareo aho kanefa toa eh eh, olona ratsy fanahy avokoa nareo ka humm, tena tsy mendrika ny fanampiako akory e! Nareo indray aloha eh eh, dia tsy ho tafavoaka velona eto amin'ity tanàna ity izany! Efa voasafidy handray ny lalan-kizon-dRasoamasay nareo! Eh, vitan-doza, vitan'atamo! Enao mihitsy ange izany no nitarika anay tamin'ny ody ratsinao taty raha marina izany lazainao izany e! Ary marina ihany koa ny voalazan'ny namako fa mpamosavy ianao. Eh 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 orikala kely a! Tandremo hoa ny vava a! Eh! Nareo no efa nasesiky ny vitan-dratsinareo any! Eh! Mba tsy hisian'ny olana mafimafy kokoa noho izao efa mahazo anareo izao dia avoay ny sakako e! Ka ny sakanao ary efa avy namaky ny vilia anay tato anie dia nivoaka ary tsy niverina intsony e! Ary tsy aty koa no tokony hitadiavanao ny sakanao tompoko. Atsipy ny tady any an-tandroky ny omby e! E! Zay fa lasa ahy e! Ha! Ha! Ary misy tanàna ange izany manodidina eto e! Taiza fotsiny ary nipoiran'iny vavy antitra iny? Eny tokoa. Oay! Ohatra e! Loza! Toa mandoa be santatra. Inona santatra e? Sady ohatran'ny faroratra maintimainty be nge izy izany e! Olo-mahery a! Noah! Avia aloha fa tena tsy ça va santatra. Oay! Fa inona ity e? Fa inona no hanina farany? Humm, aza miteny hoe ilay soupe legume namboariko mihitsy aloha fa samy nahita isika rehetra fa nariany daholo iny an! Tena soa ihany, Andriamanitra tsy tia ratsy, raha tsy izany angamba dia ohatry ny hoe izaho no namosavy azy. Aa! Fa naninona ary ity? Humm, aleo aloha letsy ry Noah ampio aloha hibata azy amin'ny salle de bain fa tena feno ny akanjony e! Sady tena ratsy fofona be izany. Eny hoa. Ao ary e. Zay, zay. Ndany nareo roalahy mivoaka fa aleo izy diovinay e. Ay. Avia akia ampio ary koloina. Sao dia mba nanandrakandram-poana tany anaty ala tany ary izy ity akia. Ireny mpanao fikarohana ireny mantsy tia andrakandrana io. Tena ny vava marina aloha no tsy atao be e! Fa raha ny hatezerako amin-dry aloha ry santatra dia tena tsy hifandevo maty amin-dry aho fa izany hoe. Ie, avelao any izany fa inona ary ity? Efa zao ve ity mahazo azy dia mbola latsaina ihany ah. Ah, elle n'est pas aimable mais t'es pas mieux non plus. Aleo aloha ampio amin'izay hanala ny akanjony ka. Tsy misy hatoriana koa izany saka izany. Izany angamba ilay saka notadiavin'ilay ramatoa be iny. Aleo hivoahako any an-tokotany any mihitsy. Ary hitsangana ho aiza ianao? Andeha hisambotra an'izany saka izany aho fa sakan'ilay vavy antitra iny mihitsy angamba izany ka. Hidiako ato an-trano ato dia maraina omena azy fa tsy maintsy hiverina eo indray izao iny mitady ny sakany. Efa am 11 alina ange izao ry Noah e! Aa aza mivoaka any ka! Tsy hainao raha fandrika ataon'iny ramatoa iny hamelezana antsika izao. Marina ihany aloha izany e! Fa tsy misy hatoriana mihitsy ange e! Any ivelany aza izy tsy misy hatoriana ko vao mainka ampidirina aty an-trano tsy loza! Sady hanimba ny entana rehetra ato indray. Tsy azoko mihitsy ianao izany. Aa ary aza kizitina ka! Efa taitra ihany aho dia aleo handeha toilette kely aloha. Aza mitabataba rehefa miverina eto am-pandriana avy eo fa za efa te hatory be. Pio ny jiro dia mitondrà torche. Ah, ary izy io ampovoan-dalantsara io. Koloina! Santatra! Tsy misy omaly. Midika ve izany fa tsy ry zareo io? Dia iza anefa? Ny efitrano tsirairay mihidy daholo. Ah, ah, ary toa lasa mandeha indray koa ny télé any ambany any izany. Ah, aleo aloha hidina hamono an'izany fa handraitra ny iray trano io. Tsy rehetra ny jiro fa taratra be mankany an-dalantsara ka sao hanaitra ny rubis eo. Ary maninona ity gazety ity? Angaha moa izy ity tsy efa navarina tany anaty rano? Aleo mpihaino ny télé dia hiakatra tosa. Ah, oadray. Ary aiza ary izany zaza mitomany izany? Oh, maty aho marina. Kay latsaka ato anelakelan'ny gorodona ny tongotro. Ihi, iza indray koa re io vehivavy mipetraka am-bava-tohatra manakana ny lalako io e? Oa, miandrandra-ambony ny lohany, ny masony tsy mikipy mihitsy, manao akanjo mandry fotsy lava be efa maloto sady rovidrovitra. Ary inona izany eny an-tanany izany? Marina raha tsy ilay boîte à musique tao an'efitrano santatra. Ary aleo aloha hiezaka hanala an'ity tongotro ity fa tena latsaka ambany mihitsy anie izy izany e. Oay, tsy mety afaka ity. Ary nankaiza ilay olona teo? eny ambony rihana sahady. Io an-dalantsara io. Ary manitsy ho any amin'ny efitranonay ange izy izany e! Ny tongotro koa ity tsy mety hiala tato. Aleo sintomina mafy fa aiza tsy hiala eto. Kay! Kay! Maty aho. Naratra mihitsy ny tongotro. Ary tena matory maty mihitsy ary ve hoa izy efatra mianadahy ireto no tena tsy maheno n'inon'inona mihitsy? Fa fanontaniana mipetraka, iza ary io vehivavy io? Sa zanak'ilay ramatoa be iny? Dia ahoana anefa no nahatafdirany tato? Aleo enjehin'olona. Ary tsy any ambony intsony indray ange izy izany fa ary am-baravaran'ny sady e! Zavariana nanala ny tongotro teo izany nitsory ahy io teo. Io no fitanana. Ary aleo arahana any an-tokotany any. E! E! Fa, fa iza ianao? Ary tena maizina be mihitsy ity tokotany ity izany. Io fa nijanona ilay vehivavy. Izany hoe rehefa mijanona dia mijanona koa izy. Dia rehefa mandeha dia mandeha koa izany izy. Marina raha tsy manomboka matahotra ihany aho izany ka. Ity aho izao fa mijanona dia io fa mijanona koa izy. Dry. Ary nankaiza izy teo? Ah, toa nanjavona. Ary inona ho aloka manangasanga aorianako? Taratry ny jiro telefaonina dia hita io. Fofona mitsika mitohaka amin'ny tendako anie za zany. Volo lava be manarona. Andraso hoe hitodihako moramora. Gas Titan Taragas. Aleo tsika miala teto fa tena hafahafa izay zavatra niainako alina izay a. Tena tsy milamina ity trano ity. Bonjour daholo nareo. Bonjour. Iza taminareo kay nitondra ny boîte à musique-ko taty ambany taty e? Raha mba mety dia aleo tsy kitihana izy ity fa aleo hijanona ao an'efitranoko ao ihany. Zay a! Santatra. Ary toa tafatsangana mihitsy Noa. Manimanina ny tongolon'i Egypta angaha? Nanao barbecue aho ataontsika sakafo izao atoandro izao. Efa nokarakaraiko daholo fa atono sisa. Tsy aleo ve ry reto mba firaisankina amin'izay ny handaniana ny telo andro sisa hijanonana aty a? Sa ahoana hozy nareo? Fa i Santatra ve hoa lava volo be ohatran'izao mihitsy e? Sa le ahorongorona ao aoriana foana dia tsy hita? Ary maninona ny ataonareo rehetra tsara jery e? Ka ohatran'ny hoe olona hafa mihitsy ko. Elegante be. Sady lasa en forme be sahady nefa omaly ianao nalemy tanteraka an. Ary taiza ireny akanjo ireny e? Akanjo vintage daholo. Nefa ianao tsy manao afa-tsy t-shirt sy basket foana. Zao lasa manao talon. Ka tsy tianao ary ve e? On se croit où là? Saro-piaro angaha Ruby? Amboary ny saina fa efa nareo zao miaraka e. Fahotana be ve raha mba mitazona ny sorony ohatr'izao fotsiny aho? Hum. Ahoana aloha ny tohin'ilay resaka teo fa tapaka e? Momba an'ilay tranga hafahafa niainan'i Noah alina izany? Eny tokoa e! Rehefa izay notantaraiko anareo izay e! Nisy feon-jazakely nitomany be sady ohatran'ny tezitra be izany. Dia avy eo nanenjika an'ilay vehivavy tany an-tokotany aho. Tena tsy mba tranga normal mihitsy fa tena hafahafa ilay izy ka. Za koa ange vao tonga dia efa nahita toe-javatra hafahafa tato araka ireny efa notantaraiko anareo ireny e! Fa za moa nieritreritra hoe santatra. Ary le kasety? Le kasety koa? Zazakely mitomany? Humm, sao dia enjehan'ny eritreritra kosa ary ianao ry Noah? Ahoana? Tsy azoko. Ka sao dia ny tandindon'ny zanatsika kosa no manaloka sy manavesatra ny conscience-nao ko? Sao dia efa fotoanany kosa izao hilazana ny marina rehetra? Marina inona? Dia zanatsika ahoana? Aa, aleo hitantarako azy e! Efa vaky ihany ny resaka. Samy eto daholo ihany koa tsika rehetra ka marina ny voalazan'i Santatra fa fotoana tokony hilazana ny marina amin'izay izao. Fa mba oka fotsiny mba tsy hisy ady na hanao andolom-po eto rehefa vita ity resaka ity a! Aleo ny lasa homba ny lasa. Sady aleo aloha tsika misakafo ihany fa ratsy ange ny grillade raha mangatsiaka e! Matsiro kosa izao ka! Sady sady malemy be. Za angamba tsy hihinana ka. Mihinana ianao, ok. Ny olona aza sahirana mikarakara ko. Sa misy zavatra mampamahana anao ka mampihidy ny vavoninao? Izao ary e. Telo taona lasa izay bevohokan'i Noah santatra dia nasainy nalana. Satria efa nanao double jeu tamin'i Ruby izy. Ary Ruby hono no tiany. Izaho no nitady dokotera hanao an'ilay izy tamin'izany. Izay roa koa moa efa sakay sy maso hatramin'izay ka zarako aza nisaraka tany ireo. Dia izay, efa samy au courant daholo izany nareo izao. Maninona tsara hoe? Izany ko. Toa moramora ery ange izany fitantaranao azy izany ry Clown e! Ary maninona ianao no tsy mba nitantara an'izany ry Santatra? An? Aleo aho hiala fa tsy te hahakasi-tanana an'iza n'iza amin'ny maha pasitera ahy. Misaotra ny mpahandro fa natsiro ny grillade. Mahery a! Ahoana? Mifona letsy e! Tena mbola adala aho tamin'izany dia tsy nahalala ny tokony hatao. Tena ifonana letsy aho. Tsy tokony izany ny fonan'lahy e! Za nga no bevoka? Hay ve ka zany ny zava-misy e! Lehilahy tsy vanona ianao. Ary aleo koa handeha fa raha ny foko no ampoarina dia hahavita zava-doza eto aho. Oka moa e! Mifona ho azy menata aminao aho santatra. Rariny ianao raha manao fihetsika toy ireny tamin'izy ireo. Miala tsiny aminao ihany koa aho. Hitako tsara nareo niaraka taloha ireny fa nanizingizina ho ahy fa efa nisaraka hono nareo. Fa raha fantatro hoe nampirafesiny tsika roa tsy nanaiky azy aho. Malala, Ruby. Mba enao e. Ny fitiavako anao anie no nanaovako an'izany e. Aa, vita ny amintsika. Tsy ilay zavatra nataonao loatra no olako a. Satria manana droit à l'erreur sy samy manana ny lasany avokoa ny tsirairay. Fa enao mandainga, eny, enao mibabilainga sy mamandainga isan'andro no tsy mety amiko. Tsy manana eritreritra ny hilaza ny marina amiko akory. Ahoana fomba irahako amin'ny olona manana tsiambaratelo goavana toy izany? Io le ramatoa omaly izay te hiresaka aminy fa za aloha tena tsy manana hery amin'izany e. Hitady ny sakany indray angamba izy io. Eh, Raseheno no anarako e! Zao an! Fitiavako anareo no mbola elako nenina sy totototoko aty hitady ny sakako ohatran'izao. Minoa ahy nareo e! Aa, mandehana mihitsy aloha ianao Raneny mandehana fa mbola mi-regler problème be zay a! Minoa ahy nefa nareo e! Fa fiatombohan'ny farany ny tsy fahitana an'iny saka iny raha raha toa ka hoe. Raha toa ka maninona? Ee, zay aloha fa raha hitanareo izay sakako izay a, dia ataovy anatin'ity aro kely misy hena ity e, dia mbô zairo, dia mba atero any amiko fa ee, reraka loatra aho mivezivezy ko, hitanareo, ry trano bongo kely ry andrefana ry ny tranoko e, izany hoe 30 minitra miala avy eto aminareo eto no misy azy io, dia zay fa lasa ahy e. Oadray! Andrekaka amin-dreneniko! Fa zava-doza inona ity hitako ity eh! Ny sakako re marina mafy e! Fa misy inona? Eh! Fa iza no dia nahavanon-doza hatramin'ny sakako hatramin'izao e! Nataonareo inona ny sakako ny lohany sisa no ejere mipitika ery ambody voaroy hazo ery! Andrekako ianao ô! Efa lany ka! Efa nohaninay. Ary nahita azy natsiro avokoa izay a! Tsy maninona tsara hoe? Saka ve zany le. Ee, anio alina no avy aminareo ny tsy mety e! Amin'ny 11 alina katroka, ee, dia hahita ny tsy fahitanareo nareo! Lehilahy sy vehivavy nareo raha tafavoaka ny lalan-kizon-dRasoamasay! Dia tena tsy nety velona tokoa ny fiara. Tsy maintsy mijanona ihany izany tsika ko. Dia miezaka manamboatra indray rahampitso. Sanatria ve dia ho marina ny voalazan'ilay vavy antitra iny? Amin'ny 11 ora sy dimy izao, toa tsy misy n'inon'inona akory. Fa tsika koa aloha dia tena mora ampiasolona kanefa dia mba samy olona nahita fianarana daholo ihany ka. Fa tena henjana kosa aloha ny valifaty nataon'i Santatra tamin'ny atoandro iny a! Na ny tsy nanan-tsiny aza voa daholo. Za vao saika hihinana no nandondona le raseheno. Avy aiza ary izany feona lakolosy izany? Feon-dakolosy manondro amin'ny 11 alina. Adinoko marina ny teny fa avance cinq minutes amin'ny famantaranandroko. Ah! Oay! Santatry iny mivoaka ny efitranony iny ary toa mandady amin'ny rindrina sy plafond sady menamena be. Andriamanitra ô! e! Jereo! Zava-doza inona re ity e? Fohazo amin'izao nofy ratsy izao aho Tompo ô! Enga anie mba ho nofy ratsy fotsiny izao. Ah, ary toa nitodika tampoka. Oay! Mivoaka faroritra mainty be ny vavany. Ah! Ah! Vonjeo aho fa tena hitsambikina aty amiko ange izy izany e! Vonjeo fa maty Raisiny amin'ny tanany roa ny lohan'i Noa dia lelafiny ny tarehiny. Andriamanitra, feno ivy madity ny tavany. Vonjeo aho lesy ry mahery e! Iza no lazainao fa tsy vanona? Iza? Iza? Ny vatany tsy mihetsika fa ny lohany miolana lasa avy aty an-damosina mijery ahy. Voamaso nivadika mainty avokoa. Ny tavany mitresaka sady mampatahotra, mampatahotra be. Ny volo misarakorako manaraka ny tavany. Dinihany tsara aho. Eny fa mitady an'i Eh! Mandidy anao aho an! Avelao izy. Fa iza ianao mandidy ahy? Tompo Andriamanitro ô! Ianao no loharanon-kery sy fahazavana. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Zanak'Andriamanitra velona, mandidy ny fanahy ratsy rehetra hiala amin'io vatana nitoerany sy amin'ity toerana ity. Tsy manan-kery eto izy ireo. Fa ianao no Tompo. Miala any amin'ny farihy mirehitra afo! Miala! Feno ny Fanahy Masina ho ahy, arovy amin'ny ratsy rehetra izahay. Hamasino ity rano ity amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena. Io fa nalemy santatra azon'ilay rano voasina teo. Fa ahoana ireny e? Misy afaka manazava ve? Hum, nidiran'ny fanahy ratsy ny anabaviko e. Tsy hay izay antony. Mbola tsy resy io fa tony fotsiny. Ary vao mainka mety hitombo hery aza fa zao, ndany nareo mivoaka an'ity trano ity. Dia ataovy izay ahitana an'i Raseheno. Amin'izao andro alina be izao ve aloha? Ie. Aa, matahotra izay ka. Sady raha izy no ao ambadik'izao zava-mitranga izao dia ahoana? Tsy vao mainka hanaton-doza? Tena hafahafa iny ramatoa be iny. Ahay, tsy manan-tsafidy nareo e. Na hijanona dia ho faty eto, na mandeha dia mbola malemy ny fanahy ratsy ao anatin'ny santatra. Mino aho fa Rase no mahalala ny tsiambaratelon'ity trano ity e! Sy ny anton'izao tranga mahatsiravina izao. Mety hanana vahaolana ihany koa izy. Tsy vitako no sady hiaro anareo no hiady amin'io fanahy ratsy io, ka tsara nareo mandeha dieny izao. Tadidio ihany koa fa mafy ny ady atrehako satria anabaviko tiako no tsy maintsy hiady amiko. Ary tsy ady tsotsotra fa ady aman'aina e. Za lesy tsy handao an'lah zany fa aleo tsika roalahy hiaraka ho faty eto a. Ahay, ady ara-panahy ny eto. Ndana alaivo le akanjo rebareba ao anaty valiziko ao dia le lacroix ary le baiboly dia omeo ahy ity. Mandehana manaraka azy roa vavy avy eo fa za kosa hiandry ny fifohazan'ny santatra ary tsy maintsy hanao exorcisme. Ifonako avokoa izay zavatra nety nampalahelo an'lah tamiko e. Dia tadidio fa tiako elah ary tena solon-drahalahy izay tsy nananako ihany koa. Homba anao anie ny Tompo. Mbola tsy tonga foana ve? Sao dia mba diso lalana indray ary isika? Ah, efa tonga ka. Ty le trano. Ah, misaotra an'Andriamanitra. Ah, ary aleo za hiafina ato ambadik'i Noa ato fa matahotra aho ka. Ah, bebe Raseheno ah! Rubis koloina ary Noa ihany reto e! Le ankizy tafidi-kizo ao amin'ilay trano hafahafa be io. Eh eh, mialà nareo ny tranoko e! Mamindrà fo re tompoko! Mba avoay re zahay e! Eh eh, mandehana hoa! Hitany foana ny misy anareo n'aiza n'aiza ka eh eh, tsy te hanana olana aho a! Lasa nareo mandeha any! Pasitera Mahery nandefa anay taty tompoko. Mety manana vahaolana ho anay hono ianao. Ka tsy efa niteny anareo moa aho hoe hampidi-doza anareo fihinananareo an'iny saka iny. Ka afaka hazavainao aminay ary ve ny anton'izao tranga rehetra izao sy ny ifandraisanay amin'ny resaka saka e? Dia handeha izahay avy eo. Hey, fa handeha ahoana e? Hiverina any an-trano ve? Tena aleoko mijanona eto an-tokotany eto, ho lanin'ny ambodia toy izay hiverina any kosa an! Fa tsy ny rehetra kosa ange nihinana ny sakanao e! Za zao tsy nihinana. Mamindrà fo re bebe Raseheno a! E! Ka mandrosoa ary e! Mandrosoa! Gasy Tantara Gasy. Ee, efa samy nahazo aina kely avokoa ngamba nareo rehetra ka zao, henoy ary ny tantara. Eny tompoko. Ah, nisy mpivady natao hoe Robera sy Ranivo ah, tompon'io trano io, mpanakarena nidiagana, ary nipetraka tao tamin'ny taona 1950 hatramin'ny 1970 tany ho any. Masiaka ratsy Robera fa ramatoa vadiny kosa dia eh, olona tsotra dia tsotra e! Mba hiarovany tenany dia niompy saka maro Ranify fa ny saka hono tsy tian'ny fanahy ratsy. Ee, satria tena betsaka ny mpilalao ody ratsy tamin'izany fotoana izany ary maro koa ny nialona sy nitsiriritra ny toerany. Ranivo dia tsy mba niteraka ka taty aoriana dia nampirafesin'i Robera tamina mpiasa vavy iray antsoina hoe Rasoamasay, ze niasa tao amin-dry zareo tao ihany moa e. Dia rehefa nahazo laka ny mpiasa vavy ka nitoe-jaza dia niteny tamin'i Robera ny mba hoe hamonoany ny vahiny izay mitsidika azy ireo ary koa ny hamonoana ny sakan-dRanivo ary tereny hohaniny izany. Fa inona hono ny antony ka? Ee, satria mpilalao ody ratsy io mpiasa vavy io, ary le rakiaky nitaiza azy no nibaiko azy hanao an'izany mba hoe ho takalon'ny nanambadiana an'i Robert e! Raha azoko tsara izany dia azon'ody izany Robert? Ee, zay indrindra anaka! Robert moa ze nanan-karem-be fa tsy mba nanana mpandova afa-tsy io zanany tamin'le hoe mpiasa vavy io e! De nanaiky ary lasa lian-drà koa taty aoriana. Nalaza ratsy izy ireo ary lasa nitsoaka avokoa ny mponina tety. Novain'ny vadikelin'i Robert hoe Rasoamasay ny anaran'ny tanàna, nataony nitondra ny anarany izany. Tiany nanjakana avokoa ny zavatra rehetra. Izy no nametraka an'io tsangan-kazo eo an-tsampanana io. Ze miteny azy dia naripany avokoa. Hatramin'ny solontenam-panjakana, lasa avokoa ny olona, ka zany no mahatonga an'ity tanàna ity tsy misy mipetraka intsony ohatran'izao e! Dia maninona anefa ianao no mbola ety amin'ny manodidina ety ihany ka? Ee, ka mbola ho tonga amin'izay ihany tsika fa aza maika ianao anaka. Tohizako aloha ny tantarako. Rehefa tsy nahita olona nivonoana intsony izy ireo a, dia Ranivo no saika hovonoiny. Asa na noho Ranivo mahery vintana na ahoana fa tena sarotra taminy ny namono an-dRanivo. Nampitombo ny herin'ny hodiny izy noho izany ary farany dia lasa nitoeran'ny fanahy ratsy e! Kay! Hay tena zava-doza! Ee, rehefa nandeha ny ady ara-panahy dia niantso ny anadahin'ny pretra lahatokany Ranivo satria ny farany dia hanaraka hatramin'ny ainy. Tsy namono azy avy hatrany ny fanahy ratsy tao amin-dRasoamasay fa nampijaly azy isan'andro. Ka satria moa tsy misy maizina maharesy mazava dia resy ihany ny farany ary nidina tao anaty boaty kely izay ny fanahiny. Le boîte à musique. Ee, dia ny olana anefa dia gadra fotsiny ny fanahy ary manohy misinton'olona izay tsy madio fo na hoe manana lolompo mandalo amin'ity faritra ity izany e, mba hahafahany mamandrika azy amin'ny alalan'ny fahitana. Izany dia mba hoe ahafahany mivoaka ao anatin'ilay boaty kely io ka hitoerany any anatin'ny vatan'olombelona indray. Mazava. Tsy maintsy heverina hidiana ao izy izany raha tiana hijanona izao nofy ratsy izao. He, izay indrindra anaka, tena izay. Fa hiverenako kely ilay hoe inona moa izany no antony mbola maha eto anao hatramin'izao? He, satria izaho no Ranivo. Rasoaseheno Antarinivo no tena anarako, fa nitondrako faisana loatra io anarana Ranivo io ka aleoko novaina hoe Raseheno ny fiantso ahy. Ah? Ary tsy te hiala eto aho fa miezaka manampy izay olona rehetra tafidi-kizo ao amin'io trano io e! Za koa moa efa antitra no tsy mba manan-taranaka ka aleoko laniana amin'ny fanaovan-tsoa ny andro sisa iainako e! Misy ny tonga dia mino dia miverin-dalana avy hatrany, misy ny mafy loha ohatranareo. Fanindroany aminareo izao ny olona tratra ny fandrika nandritra an'izay hoe 56 taona izay. Ny iray a, tamin'ny taona 1990, dia izao nareo indray. Ee, maro ny tafiditra aty amin'ny lalan-kizon-dRasoamasay fa resiko lahatra avokoa mba hiverina e! Fa nareo, mafy loha ohatran'ny vatolampy. Ok re ry bebe a! Dia inona izany izao no tokony ho atao? Ee ka miandry ka haninona moa e! Raha sanatria tsy resy ny fanahy ratsy dia ee malahelo aho milaza aminareo fa ee tsy tiako lazaina akory fa efa azonareo an-tsaina angamba ny tohiny e! Ary na za aza dia ho ripaka ihany koa satria rafiny aho ary zarany aza tafavoaka tao mba hoe hamaliany faty ahy. Mifohaza amin'izay ianao fa vonona aho. Pasitera Mahery! Pasitera Mahery! Tsy izany Mahery fa le naniraka hanao ny asany e. Malemy ianao ary manana fahalemena be koa. Mangina ianao ry Satana. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana ianao. Any amin'ny farihy mirehitra afo no tokony hisy anao. Tadidinao ve? An? Tadidinao ianao nangalatra ny volan'i dadabenao? Tsara ve izany aminao? Mitovy tsika, rehefa fahotana dia fahotana, na kely na be. Mandidy anao aho. Mialà ianao amin'io vatana itoeranao io. Vola kely saika hanaovana rakitra tanam-piangonana, nalainao ary nentinao nilokana niaraka tamin'ny namanao. Dadabenao izay pasitera, efa tsy nanana afa-tsy io vola kely io mbola nalainao ihany. Ratsy ianao! Mitovy tsika! Andriamanitro o, omeo hery aho. Mitady harefo aho. Tena manomboka manao déstabilisation spirituelle ity mba tsy hahafahako mandroso. Hotohizako ve? Hatramin'ny fahotana lalina tsy misy mahalala afa-tsy anao dia haiko avokoa. Sa iandrasanareo namanao vao holazaiko? Ho afa-baraka tsara ianao amin'izay, Pasitera masirasira! Any ivohiko ianao ry Satana! Andriamanitra dia tsy mitsara ny olona amin'ny lasany raha toa ka efa nibebahany izany. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tompo Andriamanitro ô, Ianao no Mahery Indrindra, Ianao no Mpanjakan'ny lanitra sy ny tany. Be tsara velatsihy! Andriamanitro ô, eny fa mandady amin'ny plafond ary manongotra ny lustre varahana lehibe eo amin'ny rindrina. Tena ho azo torana ety amiko izy izany. Tena raha misy kely dia voa marina. Iny indray fa mitsambikina toy ny rajako. Ny masony mena dia mena. Ny vatany lasa mivadika mahia sady fotsy hatsatra. Naka endrika hafa mihitsy. Ha! Manambana toy ny liona noana manoloana ny hazany. Tompo ô! Arovy ity olona ity. Esory aminy ny herin'ny ratsy rehetra ary fenoy ny fahazavanao sy ny fiadananao izy. Maivana! Maivana hoa! Ary misy zavatra latsaka avy any anatin'io kitapo volondavenona io a! Kitapon'i Mahery ity. Lasako taty tamin'ny zanaka ny Baiboliny. Oadray! Ary toa sary! E! Ao hoe jereko anaka! Oay! Fa toa, fa toa sarin-dRakotondramanga Alphonse! Oay! Bebe Raseno! Ho aiza ianao? Andeha hanenjika an'i Bebe aho fa eo nareo roa vavy aloha. Mamitsà tsara eo a! Aa, izaho matahotra be a! Avia aty akaikiko dia andao hivavaka. Ahoana e? Jesoa ô, ary raha izao ny farany dia raiso ho anao ny fanahinay. Tena tsy vitako intsony ity fa aleo fafazina rano voasina indray aloha. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, roahako ny fanahy ratsy rehetra. Natao ity rano voasina ity ho mariky ny hita maso. Miala amin'io olona io ianao ry Satana. Mialà! Mandidy anao aho hiala amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Mahery! Vonjeo aho Mahery a! Mijaly aho Mahery a! Santatra. Andao hiala teto. Misy varavarana izay ao ambany tohatra ao. Misy lalana mivoaka any amin'ny arabe ao. Hitako tamin'izaho nanao fikarohana. Andao haingana. Eh! Aza manaiky an'izany! Hevi-petsin'i Satana! Aza mihaino an'io ianao Pasitera Mahery a! Noah, malaky ianao tadiavo ilay boaty kely! Ady farany izao e! Haingakaingana e! Afaka minitra vitsy dia ho tapitra ny amin'ny 12 alina! Ary raha tsy resintsika alohan'ny higadonany amin'ny iray maraina io an, dia tsy misy azo atao intsony! Azo mandrakizay io vatana io! Ao amin'ny efitranon'i Santatra iny. Andraso tonga dia alaiko. Ie, izay mihitsy. Oay, loza marina! Na iny sy le fanahy ratsy ny tanany dia sintoniny amin'ny heriny no ahy hiverina. Ohatray! Mikodidia manaraka ny tohatra marina. Ah! Ary tsy nijanona raha tsy aty amin'ny farany ambany. Rasoamasay, haiko fa ianao no mitoetra ao amin'io vatana tsy manan-tsiny io. Za ihany ity, Ranivo rafivavinao, vadin'i Robert. Avelaonao ny zafikeliko. Mialà ianao ao amin'ny zafikeliko ao e! Raseheno? Loza! Loza fa tonga dia nitsambikina eo ambony lohan'i Raseheno santatra. Raisiny amin'ny tanan'i Robe Raseheno. Izy koa manodikodina ny lohany sady tezitra mafy dia mafy. Milatsaka ny ivo miloko mainty ary madity dia madity. Tena tsy maha te hijery. Kenday ny ahy e! Eh! Ambivitra ny aiko e! Eh! Andeha ho loharany amin'io any lavabe sady maloto be masoko reto a! Eh! Mahery a! Mahery! Raiso ny rano voasina dia ararao ao am-bavany izy misanasana vava izao e! Araraoty haingana! Ary ianao kosa ry Noah a! Dia n'izy mbola variana eto amiko izao dia alaivo ilay boaty kely! Ay! Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Any amin'ny farihy mirehitra afo no misy anao ry Satana. Ah! Kay! Kay! Ah! Nahazo ririna databatra ny firifako. Niraisiny tamin'ny tendako aho dia nakipina. Ary toa toa mihamalemy izany. Eh, io fa mitsindritra. Eh, midika izany fa hivoaka ny fanahy ratsy ao anatiny e. Eh, eh, Noa, Ah, omano ahoana? ny boaty ary vatany vao tafiditra eo dia ity ho haingana e. Ay e! Misaotra anao Andriamanitra fa nisy niraraka ihany izany tao am-bavany. Gasy tia tantara gasy. Hay ve tena mety hiteraka zava-doza ny lolompo sy ny fo maloto e? Mamela anareo aho ary mitsodrano anareo roa kely. Misaotra betsaka akia. Efa miredareda ny afo kitay fa arotsaka ao amin'izay ve ilay boaty? Alefaso amin'izay ary fa any ny sahaza azy. He, faly aho fa nisy nandimby ny anadahako, Pasitera Alphonse. Ee, izy no natsoko niady tamin'izany fotoana izany. Za moa nijanona teto ihany fa izy no nody tany Antananarivo. Nitsidika ahy matetika izy fa nanomboka ny taona 2005 izy no tsy nandalo intsony. Nodimandry tamin'io taona io izy. Fa ny mahagaga dia tsy mba niresaka anay momba anao mihitsy izy a! Ee, ka raha izao hamafisan'ny lohanareo izao kosa aloha tsy vao mainka ve ho ataonareo fanahy iniana ny nakaty e! Ka raha tsy adala izy ko aleo no tazonina tsiambaratelo. Ee, ko zany no izy ko nareo. Dia ahoana izany izao no atao e? Ee, ka inona moa fa ndao hody e! Dia tsy manaiky ny hijanonanao irery eto intsony kosa aloha ary bebe fa manaraka anay taranaka ao ianao an! Adidinay ianao satria anabavin'i dadabe anay izay tena tianay tokoa. Raha sitrakao fotsiny bebe dia aleo dorana avokoa ny fanaka rehetra ato an! Dia ho avadika fiangonana ity toerana ity. Dia dia tonga dia atao ato ny mariaziko sy Ruby-ko. Eh, nga zany moa misy olana e! Misy ohatran'izany aiza indray ve e? Efa miresaka entana ihany aloha. Eh, ahoana? Ianao mbola velona. Kanefa maninona ny tao anatin'iny horonantsary iny sady mbola namaky ny ankehitriny? Eh, ka fanovà-maso avokoa ireny e! Raha hiverenanareo jerena iny kasety iny an, dia rakitsarin'i Claude François ny ao anatiny, mpihira nalaza tamin'izany fotoana izany. Eh, izany no izy ko, andramo ange e! Nifarana teo. Ny Ankizon-dRasoa Masay. Nosoratan'i Heniky ny Kanto. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Niaraka tamin'i Mihaja. Sy Ariliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.